Tokony hisaotra manokana izahay Andriamanitra, satria izay rehetra mitranga eo amin'ny fiainanay tsirairay avy dia vokatry ny fisianao eo amin'ny fiainanay Andriamanitra. Ny anaranao Jesosy. Asaiko ianao ry sitrakao androany, feno fisaorana ny vavanao. Misaora an'i Jesosy. Isaora Izy amin'ny antsipiriany. Ny amin'ny fiainanao, ny amin'ny zavatra efa nataony teo amin'ny fiainanao. Ny amin'ny zavatra nantenainao nefa mbola tsy novaliany dia efa isaory sahady Izy satria izany ny sitrapon'Andriamanitra ho aiso anao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy ny amin'ny fitarihanao sy ny fitantananao anay tsirairay avy. Misaotra ny amin'ny ny amin'ny zava-mahagaga izay ataonao isan'andro Jesosy. Misaotra fa tsy mba manary Ianao. Tsy mba manadino Ianao. Misaotra Tompo fa tsy nankininao tamin'ny toetry ny foko ny fitondranao anah Andriamanitra. Fa na indraindray ara tsy mety ny toetry ny foko dia tsy hoe niova tsy mety ihany koa Ianao fa Ianao nitoetra ho marina sady mahatoky mandrakariva. Tia Ianao hatramin'ny voalohany ary maneho fitiavana hatramin'ny voalohany ary androany mbola tia Ianao Andriamanitra dia mbola maneho fitiavana indray androany. Misaotra Jesosy. Misaotra Anao izahay. Ny amin'ny fitiavanao anay tsirairay avy. Misaotra ny amin'ny manodidina anay Jesosy. Ny amin'ny ray aman-dreny, ny amin'ny tokantrano, ny amin'ny ankohonana, ny amin'ny mpiara-monina, ny amin'ny mpiara-mianatra, ny amin'ny mpiara-miasa. Misaotra Jesosy noho ny amin'ny rehetra fa tsy nijerenao tamin'ny comportement anao zahay, comportement anay zahay fa kosa Jesosy nasehonao fa Ianao dia Andriamanitra tena fitiavana mihitsy Ianao. Dia misaotra Jesosy. Aleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra ny amin'ity fotoana ity, ny amin'ny toerana, ny amin'ny courant, ny amin'ny fitaovana, ny amin'ny fampitana rehetra, ny amin'ny teny izay efa vonona. Misaotra Jesosy. Ataontsika tsy ho leo mihitsy misaotra an'Andriamanitra ny amin'ny antsipiriany, na ny fihiratan'ny masonao, na ny fisokafan'ny vavanao, na ny sofinao mbola mandre, na ianao mbola mahare tsiron-kanina, mbola afaka mandeha, misy hafanan'ny tany renao. Izany dia fisaorana Andriamanitra avokoa. Misaotra Jesosy. Hatramin'ny zavatra tsy takatry ny saiko sy tsy hitan'ny masoko Andriamanitra nefa fantatro fa teo ny tananao nitantana ahy dia misaotra Jesosy. Aleloia. Misaotra anao zahay. Aleloia. Misaotra anao zahay. Ry Tompo tia anay Fa mbola nomenao Tombon'andro ahy hideranao Ny zavatra ataonay. Ny zavatra ataona ankinina aminao ankinina aminao fa lehibe fa lehibe tokoa ny fitiavanao Ny fitiavanao ny mpanompo. Ndao averintsika ihany hoe misaotra anao zahay. Ndao tsika rehetra rehetra hiaraka hira an'izany. Misaotra anao. Ry Tompo tia anay. Tompo tia anay. Fa mbola nomenao, mbola nomenao tombon'andro ahy. Haideranao. Ny zavatra ataonay. Zavatra atao ankinina aminao Ankinina aminao Eny ianao no anankinanay Lehibe tokoa ny fitiavanao Ny mpanomponao Ny mpanomponao Hery lehibe Hery lehibe tokoa Ho anay rehetra Mivavaka aminao Koa ampio ny olonao Koa ampio ny olonao Ny fahasoavanao. Mivavaka aminao. Koa ampio. Ampio ny olonao. Zay mangataka aminao. Hery lehibe, hery lehibe, hery lehibe tokoa ho anay. Ny Mivavaka. aminao. Ny mivavaka aminao. Ampio ny olonao. Zay mangataka aminao. Mangataka aminao. Ny fahasoavanao. Koa ampio ny olonao. Koa Ampio zahay. olonao. Oh. Zay mangataka aminao. Ny fahasoavanao. Ndao asandratsika ny tanantsika androany dia hitentsika Tompo misaotra anao zahay. Ny amin'ny zavatra rehetra misaotra Tompo ny amin'ny fitiavanao, ny amin'ny fitondranao, ny amin'ny famindram-ponao, ny amin'ny fahatsaranao izay atobaka ao amin'ny fiainan'ny tsirairay avy Andriamanitra. Misaotra Tompo ny amin'ny teny izay mbola avelanao disponible ho anay Andriamanitra, mamelombelona ny fanahinay fa indrindra manangana anay tsirairay avy. Ny fanahinao masina anao ka hameno anay rehetra indray androany amin'ity fotoana ity Jesosy ô. Fenoy, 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 fenoy ny fanahinao. Fenoy ny fanahy masinao zahay rehetra androany Andriamanitra. Ndao ataontsika hanao vavaka tsika amin'izao fotoana izao. Tompo ô, fenoy aho, fenoy ny fanahinao masina indray androany Andriamanitra fa mangetaheta an'izany fahafenoana izany aho. Tompo ô, mila anao zahay fanahy masina. Fanahy Masina, tsy afaky ny hamaky ny Teninao akory izay raha tsy aloavin'ny Fanahinao, Andriamanitra, satria tsisy ho takatry ny sainay ny zavatra rehetra raha tsy ny Fanahinao Masina no manazava sy mampianatra anay, Andriamanitra. Mety tahaka ny olona mamaky gazety izahay, mety tahaka ny olona mamaky vaovao izahay, Andriamanitra, raha vao tsy miaraka ny Fanahinao Masina mamaky ny Teninao isan'andro, isan'andro, amin'ny fotoana rehetra, Jesosy, ilainay ny Fanahinao. Fanahy Masina fenoy rehetra. na zaza, na lehibe, na ankizy, na tanora, aoka ho feno izay rehetra Andriamanitra, na ny manaraka mivantana, aoka ho feno Anao zahay, fenoy, fenoy ny herinao. Tahaka ilay tao amin'ny efitrano ambony Andriamanitra, Asan'ny Apostoly toko faharoa, amin'ny anaranao Jesosy, aoka Andriamanitra hisy feonao, aoka Andriamanitra hisy fanatrehanao, ary hisy fahafenoan'ny Fanahinao Masina anatin'ny tsirairay avy Andriamanitra. Tsy afaky ny hihetsika izahay raha tsy ny Fanahy Masinao no mameno anay tsirairay avy Andriamanitra. Mandeha amin'ny tsy tokony ho izy izahay. Indraindray izay mety mandeha amin'ny fitarihan'ny saina raha vao tsy mandeha amin'ny fitarihan'ny Fanahinao Masina. Ka androany, tonga soa indray Ianao Fanahy Masina eo amin'ny fiainanay. Ataontsika hiteny hoe tonga soa Fanahy Masina eo amin'ny fiainako Ianao. Dia tiako be ny fahafenoana hoentinao amin'ny fiainako Fanahy Masina. Fenoy foana amin'ny fotoana rehetra Fanahy Masina. Tahaka ny avokavokako, aoka ho feno rivotra. Mihoatra noho izany ny fahafenoan'ny Fanahinao Masina ato anatiko Andriamanitra, izany ny hetahetako Jesosy androany. Fenoy Ianao. Ka isaky ny miteny Ianao Andriamanitra dia ampiasao ny vavako. Tanterao amiko Andriamanitra ilay teninao, izay teneninao Jesosy ao Matio toko fahafolo andininy faharoapolo. Ny Fanahin'ny Raiko no hampiteny anareo. Tompo ô, androany dia aoka ny Fanahinao Masina no hampiteny anay tsirairay avy Andriamanitra. Hampandre anay, hampahita anay, hahatonga anay hiaina sy hihaona aminao Jesosy Kristy amin'ny anaranao Jesosy. Aleloia. F'ianao no Mpanjaka masina mandrakizay. Aleloia. Aleloia. Salamo fa 145, Salamo 145 andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo no vakiko. Aleloia. Dia tiako ianao raha sitrakao hitoetra ao amin'ny fanahy mivavaka foana na na dia sady maheno afaka sady miara-mamaky an'izany tenin'Andriamanitra izany tsika. Salamo 145 andininy voalohany ka hatramin'ny fahafolo. Vakintsika miaraka amin'ny Fanahy Masina izany mba hitoetra ny révélation amin'ny Fanahy Masina antsika tsirairay avy ho olona anankiray tena feno an'Andriamanitra ianao ary afaka hihaona amin'ny sitrapon'Andriamanitra ilay miafina, ilay tsy ampahitan'Andriamanitra ny manan-tsaina fa omeny ny olona, ny zaza madinika sy ny olona feno ny Fanahy Masin'Andriamanitra. Andao tsika tena hanantena, tena hino an'izany amin'izao fotoana izao hoe amin'ny fotoana hamakianao an'io tenin'Andriamanitra io dia hisy zavatra hiova sy tsy takatry ny sainao hiseho eo amin'ny fiainanao androany amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy ohatr'izao fa vaky ny tenin'Andriamanitra, fideran'i Davida. Hanandratra anao aho Andriamanitro, Mpanjakako, sy hankalaza ny anaranao mandrakizay doria. Hankalaza anao isan'andro aho sy hidera ny anaranao mandrakizay doria. Lehibe Jehovah ka tokony hoderaina indrindra, ary tsy takatry ny saina ny fahalehibiazany. Ny taranaka rehetra samy hidera ny asanao amin'izay mandimby azy sy hanambara ny asanao lehibe. Ny lazan'ny voninahitry ny fiandriananao sy ny asanao mahagaga no hosaintsainiko. Aleloia! Ny herin'ny asanao mahatahotra no hotenenin'ny olona, ary ny fahalehibiazanao no holazaiko. Hanonona ny fahatsiarovana ny haben'ny fahatsaranao izy sy hihoby ny fahamarinanao. Mamindra fo sy miantra Jehovah, mahari-po sady be famindram-po izy. Manisa manisy soa izao tontolo izao Jehovah, ary ny fiantrany dia eny amin'ny asany rehetra. Aleloia! Jehovah ô, midera Anao ny asanao rehetra, ary ny olonao masina misaotra Anao. Amen! Eto, eto ny Tenin'Andriamanitra dia milaza hoe, Midera Anao ny asanao rehetra, Jehovah ô. Raha mahatsiaro tena ianao fa asan'Andriamanitra, noforonin'Andriamanitra, dia ny anjara toeranao tsy afaky ny hahazo aina ianao raha tsy eo amin'ny toerana izay hanapahanao hevitra hidera an'Andriamanitra. Amen a! Asandrato ny tanao dia feno fiderana ny vavanao androany teneno mihitsy Tompo midera anao aho mankalaza anao fa tsara ianao anao ny saotra eram-po ny avy ao am-poko mihitsy Andriamanitra nomeko anao manontolo tsy ny tapatapany Jesosy fa manontolo afoko anao meko anao Jesosy fa ianao ny tompoko ianao mendrika ny ho deraina Andriamanitra tsy izany nanova ny fiainako Jesosy tsy ny heriko Andriamanitra matoa izaho anah fa ianao Jesosy Ianao Andriamanitra tsy mba nanome lamosina anah na ray andro na ray minitra na ray segondra ary fa teo foana Ianao. Asehonao tamin'ny endrika teo ambony hazofijaliana hoe ny tananao misokatra. Te handray anah foana Ianao Jesosy Kristy. Amin'ny fotoana rehetra Andriamanitra na niodina taminao ary aho dia mbola te hamihana anah foana Ianao Jesosy. Misaotra Jesosy fa fitiavana no nasehonao. Na dia malemilemy ary izahay, na dia tsy mety ary ny fitondran-tenanay Andriamanitra dia maneho fitiavana Foana foana ianao Andriamanitra amin'ny anaranao Jesosy Aleloia Anao ny saotra eram-po ho anao ry Ray Masina satria satria nomena ho anay Jesosy Zanakao Jesosy Zanakao Anao Anao Misaotra Heno Anao Ry Ray Masina Satria nomena ho anay Nomena ho anay Jesosy Atao averintsika ihany izany hoe Anao ny saotra Atao averintsika foana hoe Anao ny saotra Feno fifaliana ny fisaoranao androany Atao feno tsikitsiky ianao sady miteny hoe Anao Tena Anao Jesosy Ho Anao Jesosy e Ry Ray Masina Satria satria nomenao anay Jesosy Zanakao Jesosy Zanakao Fa ho am- fa ho am- Ny hery ho an'ny malemy sy ny harena ho an'ny mahantra. Oh, ny ainy no nafoy ho anao. Oh, Ho anao, ho anao, ho anao, ho anay izany Jesosy. Ho an'izay mahatsapa tena fa Nafoy ny ainy ho ahy Jesosy dia ataontsika hivavaka amin'izao fotoana izao hoe misaotra Jesosy. Anao nisaotra eraky ny foko. Ny fatran'ny fisaorako Jesosy dia mihoatra noho ny habean'ny foko. Mihoatra noho ny zavatra rehetra Andriamanitra misaotra. Am-pifaliana Jesosy no isaorako amin'izao fotoana izao satria tsara loatra ny fitondranao ahy. Misaotra Jesosy fa natao anatin'ny haizina. N'inona zavatra mety lasa taloha Andriamanitra dia indro Ianao nanavao sy nanangana anay tsirairay avy Andriamanitra. Androany Andriamanitra dia aoka ho feno fisaorana Anao ny fonay tsirairay avy. Aoka tsy hisy zavatra hafa mibahana ao anatin'ny fonay Andriamanitra ankoatra ny hoe misaotra, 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 misaotra Jesosy, misaotra Jesosy Anao. Aleloia. Ho Anao ny saotra eram-po. Ho Anao ry Ray Masina satria nomenao Jesosy Zanakao Anao Misaotra eram-po Ero Anao Ray Masina ô. Satria nomenao ahy, nomenao anay rehetra rehetra Jesosy, Jesosy Zanakao, sy Zanakao, fa ao aminao ny hery. Mini ny hery ho an'ny malemy sy ny harena ho an'ny mahantra. Ka ny ahy no nafoiny ho ahy sy ho anao. Eh, fa ao amin'ny ny hery. Ny malemy sy ny harena ho an'ny mahantra. Fa ny ahy no nafoy ho anao, eny ho anao, ho anao. Misaotra Jesosy e, misaotra Andriamanitra Ray, raha tsy nomenao an'i Jesosy zahay, na ny fisaoranay ary tsy afaka nipaka tany aminao Andriamanitra raha tsy teo Jesosy, satria ny teninao dia milaza fa Ianao no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy mankany amin'ny Ray raha tsy amin'ny alalanao. Eny na ny vavaka ataonay ary Andriamanitra tsy tonga any aminao raha tsy amin'ny alalanao Jesosy Kristy. Ao amin'ny Kolosiana toko fahatelo andininy faha-17 dia misy tenin'Andriamanitra milaza hoe, Ary na inona na inona ataonareo, na amin'ny teny na amin'ny asa, dia ataovy amin'ny anaran'i Jesosy Tompo izany rehetra izany, ka misaora an'Andriamanitra Ray amin'ny alalany. Ny fisaorantsika tsirairay avy an'Andriamanitra dia tsy maintsy amin'ny alalan'i Jesosy Kristy na à travers an'i Jesosy Kristy irery ihany. Mety misaotra ianao fa tsy amin'ny alalan'i Jesosy dia tsy tonga any amin'Andriamanitra Ray ilay izy satria ny tenin'Andriamanitra dia mahitsy ary hamafisin'i Jaona toko faha-14 andininy fahenina izany fa Izy ny lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy ny tabataba rehetra no tonga any amin'Andriamanitra fa ny fo misokatra ho an'i Jesosy aloha izay vao tonga mankany amin'Andriamanitra Ray. Izay no mahatonga ny hoe tsika tsy maintsy mandray Azy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainantsika aloha mba hahafahan'ny tenintsika rehetra mivoaka eo am-bava tonga any amin'Andriamanitra Ray. Dia androany ataovy fotoana anankiray hanamafisanao hoe mbola mifamatotra amin'i Jesosy indray ianao androany. Tsy ianao maiky ny hisaotra ny zava-dehibe fa ianao mitodika any amin'i Jesosy mba hahatonga an'ilay fisaoranao ho validé ho any amin'Andriamanitra. Amen. Ataontsika hisaotra an'i Jesosy androany. Misaotra an'i Jesosy ianao androany raha sitrakao satria raha tsy teo Izy dia tsy ohatran'izao tsika tsirairay avy. Tsy ohatran'izao momba antsika tsirairay avy. Na ny fisainantsika na ny fitenintsika tsy ohatran'izao. Fa noho i Jesosy tonga tety an-tany hanavotra ahy sy anao. Tompo ô androany, misaotra Anao izahay Andriamanitra. Ary hamafisinay Jesosy fa fahadalana ny lasanay taloha rehetra ka nieritreritra hoe. Tsy mila an'izany Jesosy izany izahay. Tsy fahalalana no nahatonga anay niteny sy nieritreritra hoe vitanay ny fiainanay. Fa amin'izao fotoana izao Jesosy, izahay rehetra rehetra miaraka manaiky izahay fa tsy ho tafita ny sambonay Andriamanitra raha tsy Ianao Jesosy no kapiteninay tsirairay avy. Raha tsy Ianao no mpitantana anay Andriamanitra. Raha tsy aloavanao ny fiainanay Andriamanitra. Raha tsy Ianao mitahiry anay Jesosy Kristy. Dia amin'ity fotoana ity Jesosy, naheno tenin'Andriamanitra ary izahay kanefa tsy manaiky Anao Jesosy dia tahaka ny olona miheno vaovao eny an-dalana fotsiny izany. Fa androany Andriamanitra, aoka hitombo ny fankatoavana Ianao Jesosy. Ny atao hoe Jesosy no ivo dia Jesosy no mpanapaka. Jesosy no tompom-pahefana eo amin'ny fiainanay Andriamanitra. Ary tokana ny seza ao anatin'ny fonay dia ny seza natokana ho an'i Jesosy irery ihany. Dia androany Andriamanitra, tsy ho menatra izahay. Tsy ho kivy izahay Andriamanitra. Androany Jesosy Kristy, tena hifantoka aminao izahay Andriamanitra, satria Ianao no lohany, Ianao no miaro, Ianao no manitsy, Ianao no mitarika ny tsirairay avy. Dia amin'ny anaranao Mpanjaka, ilay avo masina mandrakizay. Isan'andro izay Jesosy, mila Anao izahay Andriamanitra. Ataontsika ery hiteny an'izany hoe Jesosy izaho isan'andro mila Anao. Tsy ho be ambo-po intsony aho Jesosy ka hieritreritra hoe vitako io. Tsy nantsoinao aho Jesosy hanao fampisehoana na na hizesta aminao Andriamanitra fa nantsoinao aho mba hankatò anao fotsiny. Ianao efa nilaza Jesosy hoe tsy ianareo no nifidy ahy fa za no nifidy anareo. Ny dikan'izany Jesosy Kristy tsy hoe misy ezaka ataonay dia mahatonga anay mba ho voafidy zahay Fa Ianao mihitsy Jesosy a, no te hiantso anay, hametraka anay eo amin'ilay toerana izay efa voatendry, anjara voatendry ho anay tsirairay avy. Isan'andro Jesosy, raha vao mifoha zahay Jesosy, dia tsy ho be ambo-po intsony ka hieritreritra hoe vitanay io. Fandroany Jesosy. Hamafisina eto fa tsy misy niniana afaka mandroso eo amin'ny fiainanay raha vao tsy Ianao no mitondra anay Andriamanitra. Dia izay no asahinay mihira sy mamerina hoe isan'andro aho Tompo mila Anao, isan'andro aho Tompo mila Anao. Isan-tsegondra, isa-minitra, isan'ora aho Jesosy miankina Aminao. Mila Anao ny fiainako, mila Anao ny fiteniko. Zaho Jesosy e, isan'andro aho Tompo mila Anao. Isan'ora Tompo mila Anao, isa-minitra, isa-tsegondra Tompo mila Anao. Atao firintsika.